Afaka inandrokatrika isisa dia hiroso amin'ny fanatanterahana ny fiodinana faharoa amin'ny fifidianana filoham-pirenena sy solombavabahoaka isika eto Madagasikara. Amin'izao fotoana izao ara dia mizotra ny fiomanana amin'ny fiatrehana izay ny zava-misy enivy ny boribory tany sabotsina mehana iray amin'ireo commune ao amin'ny distrikt'ny Avaradrano nondeha hojerentsika. Efa vonona amin'ny fiatrehana fifidianana amin'ny boribory-tany sabotsina mehana ao anatin'ny distriktny Avaradrano. Nambaran'ity tompon'andraikitra ny boribory-tany sabotsina mehana ity fa tsy nisy ny olana goavana hitan'izy ireo nandritra ny fanomanana fifidianana. Efa saika vita avokoa ny asa goavana, efa feno ary fantatra amikambana ao anatin'ny biro fantasaham-bato efatra amin'ny 30 any toerana. Ny pitsopitsony amin'ny fiomanana amin'ny fifidianana amin'ny tavela. Efa akaiky tokoa satria hoe jerena efa andro sisa nisany. Efa raha ito amin'ny arrondissement ny sabotsina mehana moa zany dia efa vonon'izay ary efa netana no andrasana zany netana ao aby satria mbola misy fanampiny netana resaka mierina sy ny isan-karazany zany le fanampiny zany amin'ny fiodinana faharoa sy ny législatif dia ny formation ndreo bureau de vote zany zay atao amin'ny talata sy larobia ny firenena ho anazy dia vonon'izay amin'izany fifidianana manaraka zany. Ny liste électorale moa zany mbola miandry kosa satria miaraka amin'ilay fotoana zany ny liste électorale zay ho ampiasaina amin'ny fotoana io mbola any amin'ny site centre informatique district zany no mbola miandry an'izay fahafitan'zareo azay zany. Raha ny teto amin'ny boribory-tany sabotsina mehana dia mahatratra 1:03 ny isan'ny mpifidy voasoratra anarana atao amin'ny listy fifidianana nampiasaina tamin'ny fifidianana izay natao ny 15 oktobra lasa teo ary mahatratra 500 mifidy nangataka hiditra amin'ny listy fifidianana. Nambaran'ny filoha amin'ny boribory-tany fa efa vonona amin'ny fiatrehana fifidianana filoham-pirenena fiodinana faharoa sy ny fifidianana solombavabahoaka mimponina ao sabotsina mehana. Fantatra moa zany fa hoe hiaraka ny fiodinana faharoa sy ny fifidianana solombavabahoaka amin'io andro faharoapolo ny volana desambra io dia efa mahafantatra an'izany daholo ny vahoaka satria ny lehibe amin'ny fokotany dia efa mampahafantatra amin'ny alalan'ireo solitena sy ny hita any amin'ny fokotany rehetra any dia efa vonona amin'izany zany ny olona rehetra ny vahoaka dia hividy. Marihana fa raha tamin'ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana voaloha izay nitotsaina ny 15 oktobra lasa teo dia nahatratra 950 ny tapa-hevitra mifidy teto sabotsina mehana.